Facebook ary nanomboantsika anazy voalohany araky ny fatatsika rehetra angambany Facebook no réseau social na ny hoe tambazotra tserasera be mpampiasa indrindra eto Madagasikara aloha zany eo amin'ny roa tapitrisa samy mahery eo isika izao no mampiasa Facebook iraky Madagasikara zany zay zany statistika atao amin'ny Facebook moa zany olona 13 ka hatramin'ny 15 taona tsy tafiditra zany avokoa ny compte fake ny olona mandainga taona ny olona mandainga toerana dia mety hoe approximative zany io isa io fa io atotana isa io fa mety rehefa tena eritreretintsika ilay izy dia somary latsaka kely io zany satria araka teniko teo be dia be no mandainga zany ao anatin'ilay tambazotra tserasera na koa manana compte maromaro io aloha Facebook io efa hitantsika io izy ohatran'ny tambazotra tserasera rehetra misy ny atao hoe fil d'actualité zay no maha tambazotra tserasera voalohany anazy afaka j'aime ianao sy manisy réaction maromaro efa fantatsika angamby zany afaka ihany koa maka namana afaka mijery pejy afaka mijery olona ihany koa mijery olona moa zany ohatra hoe hijery olona isika afaka ohatra hoe ny accountko afaka mijery olona ianao marobe ireo zavatra azonao atao anaty Facebook akoatran'ny fil d'actualité sy ireo namana maro samihafa misy ny menu atsika atao amin'ny sisiny ato ny menu à gauche zany zay ahitantsika ireto option maromaro ireto misy ny ami namatsika moa zany zay afaka jerentsika eo raha ohatra isika ka manao boost na ny compte-tsika mpanao boost ohatran'ity compte zay ampiasainay ity dia manana accès amin'ity atao hoe gestionnaire de publicité ity ahafana mijery ireo karazana boost rehetra azo atao amin'ny marketing digital moa no misy an'izay module zay raha hoe te hianatra amin'ny fanaovana boost ianao dia misy ny page afaka mijery page ihany koa zany raha manana page ianao dia afaka jerenao ato daholo ny page rehetra zay karakarainao zany ireo daholo zao ny page karakarainay dia ohatra zany hoe hijery amin'ny book news dia cliquetiko ato dia manana accès amin'ny book news Madagasikara ny tenako sy ny fonctionnalité rehetra ao afaka ihany koa miverina kely ako page mijery eo amin'ny groupe afaka mifanerasera amin'ireo groupe maro isan-karazany zay misy ny tena moa zany afaka miditra marketplace ihany koa ahafahana mietsena en ligne misy option kely maromaro hafa activité publicitaire récente zany hoe ireo publicité farany nataonao tao amin'ny Facebook mijery ny business manager ihany koa izy ty business manager ty dia fitaovana voahaingana noforonin'ny Facebook ho an'ireo community manager misy an'ity hoe business.facebook.com ity dia rehefa makao amin'io fitaovana io ianao dia manana accès amin'ity atao hoe compte publicitaire ity zahay zao ato tsy manana compte publicitaire fa ny compteko manokana ilay samonta hitanareo teo tamin'ilay nataoko ohatra teo mijery olona no manana an'izay compte zay tsy manakana izany tsy ahafahantsika mijery satria ny business manager dia ahafahanao migérer page dia ho jerentsika atao amin'ny créateur studio satria azo atao foana ihany ilay izy na izany arany amin'ny alalany créateur studio zany hoe tsy voatery zany ianao mana compte publicitaire vo afaka migérer page ary tsy voatery akory ianao micréer compte publicitaire fa ny ilavana compte publicitaire dia amin'izay ianao no tompon'ilay page dia izay indrindra nahatonga azy hoe samonta le compte teo zany no tompon'ireo page rehetrarehetra géreko zany hoe za ihany no afaka manakantona an'ilay page samonta ihany no afaka fa itony compte hafa itony kosa dia afaka migérer an'ilay page daholo fa tsy afaka mamono anazy fotsiny zany hoe afaka toy ny hoe mpanofa trano zany reto compte reto zany mpanofa trano afaka mampiasa an'ilay trano fa tsy afaka mandrodana an'ilay trano fa izao tompo trano samonta dia afaka mampiasa an'ilay trano ihany koa ary afaka mandrodana azy raha leobe anazy dia atao amin'ny business facebook.com ato ahafahanareo mahita interface toy izao mitovy amin'ny réseau social mihitsy izy tsy voatery tsony ianao miditra atao amin'ny Facebook fa tonga dia atao amin'ny business.facebook.com dia afaka manao publication directe eto amin'ny
page zay ampiasainao. Ohatra zany hoe ho atao amin'ny book news ahako a dia sélectionneko ilay page a dia miandry kely a dia afaka mandefa statut a manampy sary a na vidéo a na koa manao live a afaka mampiditra lien a afaka manao identification ary afaka ihany koa miplanifier publication moa zany satria mety hoe misy fotoana ianao tsy connecté nefa ilainao a le miplanifier an'le publication anao satria mila publier ohatra hoe amin'ny andro Christmas na taom-baovao. Dia ankoatran'izay ianao afaka mahita ireo statistika rehetra ilaina amin'ny figérena page moa zany satria ilaina be zany zay ma community manager ny tena ahafahanao manao étude hoe firy ny olona tratra tao anatin'ny fito andro, firy ny olona nahita ity publication ity, firy ny réaction, firy ny interaction, firy ny partage hitanao eo daholo izany. Afaka cliquenao mihitsy le publication dia hitakitanao eo kokoa hoe firy zany ny fitambarany rehetrarehetra tao. Dia mahita ianao misy abonné vaovao afaka hitanao ihany koa hoe inona ny hashtag be mpampiasa eraky ny tambazotra-tserasera, inona avy ireo publication malaza eran-tany hitanao ao daholo zany ahafahanao misinspiré amin'ny maha community manager tenanao. Afaka mijery notification ihany koa ao amin'ny page tsirairay izay jerenao ato amin'ny nouveauté. Tsy misy moa zany satria efa nijereko daholo izy rehetra androany fa raha ohatra hoe jery page hafintsika ohatra hoe ty tsy misy ihany koa efa vitako daholo moa ny asako dia efa vita le izy fa normalement ianao mijery an'le izy isa-maraina zany ianao mijery ato zany mijery notification. Afaka mijery statistika ihany koa atomboka ato amin'ity hoe vue d'ensemble ity satria mifangaro be raha to dia ity no jerentsika fa atao amin'ny vue d'ensemble aloha. Ny vue d'ensemble dia ahafahanao mijery ny statistika rehetra ao amin'ny page-nao. Ohatra zao ty page hoe Vital et en poudre ty hitanao ato hoe firy ny olona nahita ilay publication anao, firy ny abonné ary firy no ny interagir tamin'io publication io. Nanomboka oviana ilay ohatra zao hoe teny izy zany hoe io page io moa zany vao tamin'ny 17 décembre ny créé dia tamin'ny 17 izy 540 ny utilisateur atteint. Nidina kely izy 18, niakatra kely 19, niakatra be le 20, nidina kely 21, niakatra be ny 22 ary nidina 23 dia hitantsika eo daholo zany ahafahana manao étude zany afaka jerena hoe tato moa ina publication 22 décembre satria mety hoe izay publication zay ohatra nahatonga ny olona liana kokoa. Tato 18 ina publication tato sa tsy nisy dia zay ve nahatonga le visibilité nidina. Afaka anaovana analyse zany le izy. Ankoatran'izay afaka ahitanareo ny audience ihany koa firy taona ry zareo avy aiza ny fireneny inona ny teny ampiasainy inona ny centre d'intérêt marobe midina ato tsika ohatra dia hitantsika ato hoe one book news zao vehivavy 20 ka hatramin'ny 420 taona 2272, vehivavy 5 ka hatramin'ny 430 taona 2622, lehilahy 5 taona ka hatramin'ny kamiotra 111. Hitantsika eo zany hoe manahoana zany par rapport amin'izay hoe ao anatin'le cibleko ve za io zao sa tsy, za iny mahafantatra an'izany, za ato zany mahafantatra amin'ny stratégie marketing anay hoe fanaraka amin'ny cible anay ireo sa tsy mifanaraka. Dia mazava ho azy amboarina stratégie raha ohatra ka ahina tsy mety. Ohatra zao mijery lieu dia hitako ato hoe avy aiza daholo ireo karazan'olona ireo no mijery zany. Afaka jerena ihany koa ville ireo zao Antananarivo, Madagasikara, Fianarantsoa, Tolaniaro, Réunion hitanao daholo zany ary ny teny ampiasainy ihany koa moa zany afaka jerenao. Teny frantsay aloha zany ankabeazany ampiasain'ireo abonné anay dia teny anglisy fanaraka tsara amin'ny cible. Afaka mijery momba amin'ny vidéo hoe manahoana performance be mpijery ve sa tsy. Zay moa fela be tsy nandefa vidéo dia tsy nisy chiffre ao. Afaka mijery ihany koa performance par rapport amin'ireo concurrent amin'ny alalan'le outil benchmarking ity. Afaka hijerenareo statistika ihany koa. Afaka mijery ny fidélité an'ireo
mpampiasa ny pejinareo zany hoe manahoana misy olona miverimberina ve za tsy misy reto zao tsy misy a zany hoe mbola misy asa tokony hatsaraina zany de afaka mijery ihany koa ny rétention zany hoe avy aiza ireo olona no mijery ny pejinareo ohatra zao hoe hijery ahako avy ato amin'ny book news a de misy origine maromaro recommandation no tena mahatonga ny abetsahan'ny olona miditra amin'ny paginay de akoatr'izay moa misy ny abonné ihany koa satria ny abonné koa anisan'ny manampy anay zany de farany ny partage satria ny partage koa permettre an'ireo abonné reo permettre hampiakatra an'ilay isan'ny abonné de misy moa zany ny vue de vidéo zay ahitana hoe mijery vidéo adiny 4 sekondra ny akapiazan'ny olona de misy ihany koa ny performance de page indray no ahitanareo hoe manahoana ny performance story manko azafady performance story no ahitanareo hoe manahoana ny vuan'ny story rehetrarehetra de misy ny atao hoe appel à l'action na call to action reo de les boutons zay mipetraka ao amin'ny paginareo de ahafahanareo mijery zany hoe misy ve mikliquer ohatra hoe amin'ny newsletter amin'ny installation na application raha misy application ohatra ilay produit anareo na les services nareo na amin'ny mention j'aime de la page de misy ihany koa ny performance ny article avy aiza ny be mpijery sy ny sisa de misy ny atao hoe augmentation des revenus fa izy io zany amin'ny ankapobeny tsy de misy hoe zavatra ataontsika hoe matematika be hoe 1 plus 1 égale 2 fa rehefa mikitikitika sy mitsapatsapinareo de memahay an'le izy zay ma community management sy ma digital miainga amin'ny pratique sy ny kitikitika foana ny rehetrarehetra plus nareo mikitikitika plus nareo lasa memahay community management afaka koa nareo ao amin'ny business.facebook.com mijery MP ty zao afaka tonga de mamaly MP direct izahay tsy voatery tsony zany ianao mitsofoka ny page fa afaka tonga de mamaly MP eo no eo ty olo ty zao io valiko io izy de alefako ny MP de tonga de voaray ihany fotsiny iny de envoyer les MP de akoatran'izay misy outil hafa moa zany ao ihany koa ahafahanareo créer événement manao live planifier publication be no azonareo atao ao amin'ny Creator Studio zay amin'ny ankapobeny ny momba ny community management amin'ny Facebook akoatran'izay moa zany mbola misy zavatra fa maromaro forum tête Covid-19 centre d'information ahafahanareo mahazo information farany momba ny Covid-19 misy ihany koa ny outil hafa moa zany fa io le lazaiko teo hoe rehefa mikitikitika nareo de memahay an'le izy ho andreo moa zany hoe mety hoe lina ihany koa moa zany akoatran'izay moa zany atao amin'ny menu gauche ato misy ny conversation misy ny suggestion Facebook sy ny page sponsorisée sy ny sisa de aty ambony koa misy menu moa zany io hitantsika io accueil ny page raha migérer page nareo Facebook ohatra zay ahitana vidéo ny marketplace ahafahana manao vente en ligne sy mividy ihany koa Facebook gaming ho andreo tia manao jeu de profil anao moa zany eo amin'le icône ny sary kelinao iny ahafahanao migérer ny profil anao moa zany misy ihany koa ny message notification de misy ny paramètres de compte ho andreo lina ihany koa amin'ny menu tsy voatery nareo makery amin'ny menu droite ery fa afaka mikitikitika ny rehetrarehetra directement avy ato amin'ny ty carré kely mirafitra ity raha te créer page nareo zao de tonga de avy eo fotsiny micréer an'le page au lieu de hoe mivezivezy be zany ho an'izay te créer page
soratanareo eo ny anarany a ny anaran'le page moa zany de avy eo nareo a mijery ny catégorie ohatra mitapehako zany hoe communication de misy tsisy communication zao fa zay catégorie proposeny Facebook ao a no misy zany ohatra zany hoe entreprise no soratanareo de ireo daholo ny ao de zay mifanakaikidritra am'le entreprise nareo ny cliquenareo satria manko a hatreto aloha zany zay suggestion ihany no afaka raisina tsy afaka mampiditra vaovao nareo ohatra hoe entreprise de communication fa ohatra hoe entreprise informatique anao de informatique zany agence de zay agence ao zany raha ohatra zany hoe agence de communication de mety hoe agence de médias sociaux zany ohatra de avy eo amin'ny description nareo mametraka mombamomba an'le orinasa de créer une page de manova photo de couverture sy photo de profil de créer ny page nareo mahasamihafa amin'ny page Facebook amin'ny compte Facebook moa zany a de eo amin'ny resaka public zany hoe page Facebook aloha tsy mila ajoutena fa manaraka an'le page fotsiny nareo tsy mila confirmer iny fa automatiquement nareo manaraka j'aime fotsiny nareo de lasa manaraka de ihany koa izy professionnel kokoa fa compte Facebook moa anao manokana de izay ny mombamomba ny Facebook fa zao tsika de hiditra amin'ny réseau social manaraka indray Instagram